5 aprily, taona 2024. Fetin'ny fankasitrahana tao Turin, Italia avaratra. Signore e signori, a voi le postulanti. Sady fankalazana ny fahadimapolo amby zato taona ny nanorenan'i Don Bosco sy Mère Marie Dominique Mazzarello ny fikambanandry Masera Fille de Marie Auxiliatrice. Taonjato fahasivy ambin'ny folo tamin'izay. Na ilay antsoiny italiana hoe Ottocento Italiano. Betsaka ireo ady natrahiny Italia ka betsaka toy izany koa ny voka-dratsiny. Betsaka no maty ka namelaka amboty. Anisan'ny olana goavana taoriany ady, ny fahamaroan'ny ankizy sy ny tanora tsy afa-nianatra intsony. Tsy nisy mpiay. Tsy nisy mpikarakara. Maro tamin'izy ireny no ndrendreny teny an-dalana teny. Tsy nanana tanjona. Ka nanao izay nahafalifaly azy fotsiny. Paranainy. Tsy nisy fitsipika ny fe. Tsy manana trano ka matory eny ambany tetezana. Na eny ambany lavarangan'olona. Fa tsy hitanao ve fa tsy mba misy miay izahay, tsy mba misy mikarakara, tsy misy na dia olona iray aza. Mila tari-dalana izahay. Mba karakarao izahay. Tena mialan-tsiny aho, tsy afaka izao fa hisy olona hafa hiandraikitra anareo. Ny mikarakara ny tovolahy ny iraka taoka fa tsy ny ankizy vavy. Karakarao izy ireo fa zanako. Madre di speranza, ora pro nobis. Donna del sorriso e madre del silenzio, ora pro nobis. Donna di frontiera e madre dell'ardore, ora pro nobis.
Nanonofy ijoany kely tamin'ny 7 taona. Fa inona ary ity korotana be ity e? Ino ty ady saritaka ity? Tsy amin'ny herisetra toy izao no azoanao azy ireo. Amin'ny alemem-panahy no tsy maintsy ampaboanao ireo namaritra ireo. Fa iza moa ianao no mangataka amiko izany zavatra tsy mitombina izany? Izaho no zanak'ilay ramatoa nampianarin-drenina anao arabana intelo isan'andro. Fa izaho efa nampianarin-dreniko tsy hiresaka amin'ny olona tsy fantatra. Koa noho izany, iza moa ianao? Ny anarako, Antonio Andreniko ny anarako. Ho azonao izao tsanga rehetra izao amin'ny fotoan'androny. Manana nofy ijoany kely.
fa hoaiza moa zany ianao io? Za ho an'ny keria hianatra. Dia mba hoana ho ny zokinao Questa è Ka la izao mia ny lala. strada. Era un giorno come tanti altri e quel giorno lui passò. Era un uomo come tutti gli altri e passando mi chiamò. Come lo sapesse che il mio nome era proprio quello, come mai volesse proprio me nella sua vita, non lo so. Era un giorno come tanti altri e quel giorno mi chiamò. Dia izay ny tantarany. Ka iny ijoany kelintsika fa lasa Don Bosco. Dia nandeha tany amin'ny tanàna lehibe ka toy izao ny zava-nisy hitany. Tanora miasa mafy, ny karama, ny tsemboka. I giovani vivessero in queste condizioni in città. Io vorrei fare qualcosa per loro. Dia nitiaroko fomba ahafaha manampy azy ireo i Don Bosco. Mandritra ny herinandro, ireo mpandrafitra tao Turin dia nanomboka nahita karazana fampisehoana tsy nahazatra loatra. Indro pretra iray nampiakatra ny tanan'akanjony dia tsy niambahamba, niakatra teo amin'ny tetezana sy teny amin'ny boriko rehetra teny. I Don Bosco io, ataony aingana ny asany, dia indro izy miakatra eny ambony eny hijery ny ankizilainy. Tena fety be ho andry zareo izany, avy any lavitra ry zareo. Rehefa tonga tao Turin izy ireo dia asa rafitra na fandokoana trano no asa hitany, fa matetika dia sendra mpampiasa tsy mifaditrovana, tsy nenjehiny eritreriny na nararoatra azy ireny. I Don Bosco irery ihany matetika no mba tena olona tia azy ireo sy nanampy azy. Fa tsy nifaly fotsiny namangy azy ireo tany amin'ny toeram-piasany i Don Bosco, fa nijanona ny fampiresaka kely tamin'ireo mpampiasa ihany koa. Nanontany karaman'izy ireo izy, ny fialan-tsasatra izy ireo, ny fahafahana manao fety ihany koa. Anisan'ireo voalohany tao Italia izy nitaky mifanarahana arak'asa na contrat de travail ho an'ireo tanorany mianatra asa sy nangataka ny mba hikarakarana ireo mpampiasa azy.
teraka tamin'ny 9 Mey 1730 tao Mornay Italia, tanàna kely ambanivohitra i Marie Dominique Mazzarello. Josepha sy Madeleine Calcano samy tatsany ray aman-dreniny. Niasa tany Marie. Maria lavorava la terra. Tena natanjaka io tovovavy io. Tsy nisy niasa mafy toa azy ireo tanora tao Mornezy. Mahery aza rakizy a? Rehefa vita ny asa mafy nandreraka tany an-tsaha sy tany an-tamboloboka dia miandry azy indray ireo raharaha ao an-trano. Tsy hainy izany mitsitsihina izany. Ny fitadiavana an'Andriamanitra dia nanjoy mandrakariva ny tontolo andron'ny Marie Dominique. Ny hariva aorian'ireo asa mafy dia makeo amin'ilay varavarakely izy. Tazany avy lavitra ny jiro kely dia miombavaka amin'ny vahoaka izy ary mibanjina ny Jesoany amin'ny pody koa. Maria, come io non Nifantoka tanteraka amin'ilay nambabo azy ny foampanahy ary ny fitiavany Maria. Tena sy te hiala eo am-baravarakely ny Maria, mandany fotoana betsaka eo izy. Jesoa, anao manontolo aho, tahiriza aho ary arovy aho Tompo, indrindra amin'ity alina ity. Io fiombonany amin'Andriamanitra io no niteraka ny faniriany an'olo tena hatrany ho an'ny zatovovavy eo amin'ny fiainana andavanandro. Tonga tao Mornez ny valanaretina tifo. Betsaka ireo lavon'ny valanaretina tao an-tanàna
nisy nahavoazana daholo ny fianakaviana rehetra. Anisan'ny tratra ihany koa ny fianakavian'i Marie Dominique. Koa dia nanatona ny ray aman-dreny mahiny ny Mopera Pestarino. Miangavy anareo aho, alefasa izy hikarakara ireo havanareo marary ireo, fa fitaovana eo am-pilatan'Andriamanitra izy. Tratra ny aretina ihany koa i mahiny, fa sitrana soa aman-tsara. Tsy afaka niasa tany an-tsaha intsony anefa izy. Tsy hoe satria tsy natanjaka toy ny taloha intsony izy, fa satria nahazo tsirikevitra mazava tsara, izay ninono fa fiantsoan'Andriamanitra. Nifofotra tamin'ny fanabeazan'ireo zazavavy tao an-tanàna i Mahina, tamina nokafan'ny efitra kely fanjairana. Sy oratorio ny asabotsy sy ny alahady. Ary trano ho an'ireo zazavavy tsy nanana fianakaviana. Tsy nijanona ho irery Mahina tamin'izany fihinanasana izany, fa niantson'ny Petronilla sakaizana. Dia lasa nianatra zaitra i Mahina, tsy niampianatra zaitra ny ankizivavy ihany no tiany Mahina atao, fa indrindra koa niampianatra azy ireo ho tian'Andriamanitra. Tamin'ilay fahitana mahagaga hitany, dia tsy trano iray lehibe miezinesina fotsiny no hitany, fa nahita zazavavy betsaka niazakazaka teo an-tokotany koa izy. Ankiniko aminao izy ireo. Indro ireo kamboty voalohany, tamin'ny fitiavan-dreny no nikarakarany Mahina azy ireo, niantso tovovavy hafa izy hanampy azy, ireo zanaky mason'i Marie Immaculée.
taona 480 tamin'izay. Tonga avy any Turin tao Mornay i Don Bosco. Ricordiamo il nostro oratorio, ny fomba fanabeazantsika dia ny système préventif, misy ambaratelo ny fomba hitiavan'ny beazina antsika, mijery ny ankizivavy mandritra ny andro sy mandritra ny alina, sy manambanina iza na izy fa manao izay atsapahan'izy rehetra ny fitiavana azy. Tena tsara, toa ananan'ny Maria Dominika daholo izany toetra sy atsara-panahy izany, antoka ho an'ny fanorenana ny fikambanana izany. Ciao Don Bosco! Tena tsara izany fitsangatsanganana amin'ny lohataona izany. Ie, tena tiako ny any mandeha tongotra. Olo-masina i Don Bosco, tsapako izany. Noho ny fiarah-miasa matotra tamin'ny Dom Pestarino dia nisafidy tamin'ireo zanaky masin'i Marie Immaculée ireo vato fototry ny fikambanana vaovao i Don Bosco. Hipetraka ao amin'ilay collège vao naorina ao Mornay izy ireo. Maria, Petronilla, Felicina, Giovanna, Teresa, Caterina, Felicita, Maria, Rosa, Assunta, Angela. Indreo ireo tovovavy 12 hanao ny voady voalohan'ny religiozy. Isalory amboninahitra ny anarana tsaranareo, fille de Marie Auxiliatrice, ary tsarovy mandrakariva fa ny fikambananareo dia tokony ho vato velona. Fisaoran'ny Don Bosco an'ilay renin'Andriamanitra lehibe, antsoina amin'ny anarana hoe vonjin'ny kristianina. Nel cielo, orizzonte in mezzo ai campi e sotto il sole, sul tuo volto la fatica che hai vissuto, con il cuore la sofferenza che sorprende, ma guardando un po' più in là, nel principio della vita, se potata crescerà. In un'amicizia, una grande missione, una voce dentro cresce a voi la affiderò. Hai sognato anche per me, hai guardato più in là, oltre quella finestra, respiro di eternità. Mani sporche di terra, mani con l'amore, sollevando col cuore, ti guardinerai. Te hiteny aminareo fa tena tianareo be i Masina Maria. Eto afovoanareo izy.
Tiako ambara aminareo fa mandehandeha ato amin'ity trano ity Masina Maria ka manafy azy amin'ny lamba rebarebany. Il suo campo è il mondo intero, in ogni luogo fiorirà. Oggi solamente là, un pezzetto di cielo, e nelle strade io per te camminerò. Non dimenticate la grazia delle origini. Azadiny fahasoavana tany am-piandohana. Ny fanetretena sy ny fahatsorana tany am-boalohany no nahatonga ny asan'Andriamanitra hita taratra teo amin'ny fiainana sy teo amin'ireo rehetra amiko ny fitolagakana ka nanomboka izao lalana izao. Scopre la tua verità, con te anche noi stiamo guardando un po' più in là. Hai segnato anche per me, hai guardato più in là, oltre quella finestra, respiro di eternità. Mani sporche di terra, mani colme d'amore, sole toccando col cuore. Io arriverai, solo educando col cuore, io arriverai. Va bene? Nome? Masha. Where are you from? Russia. Nome? Suor Chiara. Where are you from? Torino. Oh my God. Marianna. Where are you from? Dalla Slovacchia. Wow. Thank you. Chiara. Where are you from? Dalla provincia di Milano. My God, salutiamo gli amici di Milano. Koto. Ripeti. Yes. Where are you from? Dall'Ungheria. Yes. Yeah. Thank you. Where are you from? Provincia di Bologna. Tortellini. What's your name? Valentina. Yeah, Vale. Ciao. Ciao. Da dove vieni? Dal Veneto. Ma non è certa. Ci ha messo dal Veneto. Prego. Beatrice. Where are you from? Dalla Lombardia, provincia di Varese. Ciao. Ciao. Da dove vieni? Torino. Salutiamo gli amici di Torino. Ciao. Ciao. Italia? Sì. Ok. Provincia di Novara, Slovacchia. Slovacchia. Salutiamo. Quale? Gli amici della Slovacchia. Nome? Sabrina. Martignacco, provincia di Udine.